Alany alatsinainy fa sivy folo ny volana aogositra taona efatra amby roapolo sy roa arivo kafaliana indray tompo lasy tompoko vavy no androsoana tokantranontsika tsirairay avy ao anatin'ny fandarana zo iteny amin'izao alina izao latsinainy vaovao herinandro vaovao herinandro isany anamarika ity herinandro ity ihany koa ny fiandrasana ny anaran'ireo ompikambana ao anatin'ny governemanta vaovao izay hotarihan'ny prime ministre tse christian moa zany mazava ho azy eo ihany koa ny raharaha politika izay tsy mitsahatra ny mivoatra isan'andro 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 ao anatin'izao fotoana izao a androany isika dia manana vahiny ary atao anatin'ny fandarana zoo iteny tsy izay zany fa andriamatoa christian tabera izy dia filohan'ny tanora eo anivon'ny antoko kitan'ny madagasikara sady mpikambana ihany koa eo anivon'ny rmdm izany a vp fianarantsoa moa zany ianao anatin'ny izay rmdm izay miarabanao tompoko ary misaotra betsaka satria fotoana maromaro ihany no efa ny fampiatsontsika amin'ny rahalahy ivahiny eto amin'ny fandarana zo iteny a totoso zany androany tanteraka zany androany a ka dia isaorana be dehibe ary raisina mpikavana eka ia voalohany indrindra aloha zany dia misaotra zagnahary eky zagnahary aby moa ny magnano fotoagna araka le voalazanao teo hoe efa elaela ihany ny mifampitomantsika amin'ny rahalahy kanefa nohony ny adidimana andraikitra moa zany ifampizarana amin'itya fiainany itya eo ihany ny fiainam-pirenena fa eo ihany koa ny raharaha tokantrano dia zao zay vao mba raka dia misaotra besaka isaorana avao koa hoe razagna satria amin'ny finoangasy io a dia mila microi an'izay sika mila matoky sy mino an'izay a dia zay zany totosa androany a dia androan'ny fahasivy ambe folon'ny volana aogostra zany a no iakarako voalohany angamba eto amin'ity zo iteny ity marina bon be dabe ny plateau mpiantso ah fa mba asambako zany androany ary misaotra anareo a misaotra anao surtout anao a tompony andraikitra mifandarana misaotra ihany koa ny teknisianna zay mampita ny feo sesary a amin'izao a fandarana mivantana zao a eto amin'ny jomin tv a dia tsy adino am'zany a ny manao kompatanana anareo a sakaiza namana rehetra mpikatroka politika na avy atao amin'ny fanoerana na avy ao amin'ny fitondram-panjakana satria ny mpanao politika hoy za teo hoe miresaka foana io amin'ny mahararam-pirenena anazy zay ka eto dia miaraba manokana zany a ho an'ny ray aman-dreniko aloha andriamatoa tabera raha andriamanasoa zay nitendry kitan'ny madagasikara anao teo a dia izy a filom-panorona ny kitan'ny madagasikara zay a membre jusqu'a maintenant zany ao anatin'ny rmdm zay arabaina manokana ihany koa ny filoa marika ravalimanana zay miprésidé an'izay rmdm zay fa tateoriana moa nisy le fraisakina nisy ny séance a arabaina daholy sisagnavahagna zany resle ny araba zany de mitoy vakana jusqu'any amin'ireo diaspora zay a miaradia avaty amin'ny fanoerana kopahana tanana am'izany a tsy hoe manavaka manokana ny anabavy ngezabe faniriso herinevo zay manao neny tsy ho zavatra jusqu'a maintenant zany a dia courage anao ranabavy fa mifa mandeha ny tolona zao satria reny ny déclaration a isaorako a sahady ety ampandoana zany a ny déclaration zay nataony ny filohan'ny tim fa filohan'ny rmdm ihany koa ary filoa mpiara-mitantana eo anivon'ny firaisakina ka dia misokatra zany ny adhevitra tsy atao ambany zavatra am'zany a vodiana tsy mandeha aloha ny any amin'ny faritra zenevina any faritra simosignanana voaka ny farafangana sy ao anatin'ny faritra simosignana zany a serany madagasikara raha ny fiarabana angamba tsy ho vita eto fa dia misokatra ny adhevitra zany a ary ho an'zeo manana marary a mba ho sitrana ary ho an'zay manana fahoriana de ny zagnahary manankarem-pasoavagna mba hampitonyny fon'izy ireo de misokatra ny adhevitrasika amin'ny raharaha-pirenena zay miazakazaka be am'izao fotoana zao eny arynamana kasana be dehibe ary mino fa tafity zay araba maro samihafa anetin'ny vahintsika izay a manana ora ray raha teo koa sika iresahana ny toedra raha-pirenena efa natsidika eo teo ihany moa hoe nanao fanambarana ny filoa teo aloha marika ravalomanana zany naneo ny fahavononany amaly ny antso nyireo atao hoe mpiaradia ao anatin'ny fianakaviambe politikany ao anatin'izay hoe ilatsaka be ny tanàna eto Antananarivo avy atrany aloha de anao zanaka trano avy atrany aloha no anontaniko satria nambaranao rasoranao be dehibe teo mihitsy ny hoe ny filoa teo aloha marika ravalomanana no isan'ny tao anatin'zany rmdm zany a ny fanontaniana mipetraka amin'izao fotoana izao andriamatoa tabera dia ny hoe ny filatsahana andriamatoa marika ravalomanana ao anatin'izany hoe mahabe ny tanàna izany ve dia tena mbola vahaolana
wan tanana nantanana rivo ary misy milaza hoe izany ve tsy mitotonga na amin'ny tany andriamatoa marika ravalomanana hoe avy any amin'ny toerana hoe mahafilo teo aloha de efa kandida filoham-pirenena tsy lantany a dia lasa mandeha aty amin'ny fifidianana be ny tanàna. Io moko zany efa menofeno tsy misimisy fa gnanay aloha zany zay mpomba anazy sy mpiaradia aminy surtout a ny antokokitan'ny Madagasikara zay mbola tsy niforona akory nara nantokokitan'ny Madagasikara tamin'ny accord de Maputo regny efa niforona ny atao hoe proravalomanana zany a zay tsy dimy maloha fa proravalomanana niadiny ampidina azy teto tanindrazana raha tadidinareo tamin'ny teraka ny trois mouvance de nisy ny mouvance dideratsiraka psonam de nisy ny mouvance zafelbera zay ny raiko mihitsy nitarika an'izany a tao amin'ireny a toerana madrosy nitariny ireny teto amin'ny firenena historika an'io moko zany a dia mamerina ny ara-dalàna amin'ny firenena ordre constitutionnel izy ka sy androany indray zany zany vao anao volo manara ranjana moa a ka nenay zany igny efa tolona nekenay de miaditra amin'ny farany izay zany e mampiavaka anay agnatin'ny titolo le resaka de rehefa namana de namana ary rehefa io moa zany misy milaza hoe fanatika na sy fanatika amin'olona toanana zay aty amin'ny antokony kitan'ny Madagasikara zay mambra agnatin'ny RMDM tsy fanatika zany fa ao anatin'ny RMDM de misy ny adihevitra ary ny filohan'ny RMDM amin'ny alalan'ny andriamatombo président marika ravalomanana zay kandidana mera amin'izao fotoana izao isaoragna anazy dia mampiantso mihitsy izy misy adihevitra ao ny olona manko a tsy mahita an'izany zany ety ivelany fa zay ao tena miadihevitra tena misy ny demokrasia ao tena misy lapan'ny demokrasia ao na eny an-tranony eny afaravohitra zany a na atya ami'y qg belera zany tena misy ny adihevitra ary tamin'iny fanambarana iny any tena nametraka izy rehefa nandinika ao izy rehefa nifakifakaiko ambony sy ambany niaraka tamin'ny fianakaviana niaraka tami'ireo vondrikery politika niaraka izy tsy nilaza hoe tima ihany a niaraka tami'ireo vondrikery politika ao izy a azonao dikany zany be dabe ny olona miresaka aminy ny manainga azy ny miazafady aminy hoe président anao ny dernier ramparafarany satria ny miaramila zay ho an'ny tanindrazana efa tsy efa io gnataony efa miaramila varimasaky tena mialatsiny mialafondra fa be dabe ny fianakaviko ao miaramila na manambonnahitra na ty amin'ny homed na ty amin'ny homme de troupe fa efa tsy izy tsony miaramila atsika am'izao fefa miaramila angamela zay ex militaire amiteny an'izany eto tena ilako tsigny a am'ireo tompony andraikitra miarat miaramila isaka ambaratongany fa raha ohatra ka mba nandray andraikitra ny miaramila tsy misy ary tsy applique io article 42 io re mise en cause a eto a ka ity zany hoe fanoizana ny tolony mazava tsara ny slogan sy ny adihevitra sy ny tiana tongavana eto ho fanoizana ny tolony azonao ary zany be ny tananany zany hoe commune urbaine stratégika zany ange commune pilote de olona plus âgé zany hoe olona efa nahazo taona ary efa ampy expérience tiako iarivo tamizy tamin'ny 99 tany agamba hitatsika nyfandrosoany tanàna ny Antananarivo tami'izany itiany e tsy be ny tanàna ny merina fa be ny tanàna ny arivo sy Tananarivo zay reny vohitry Madagasikara ka eto de efa manaiga sady ho atsika zanaky ny faritra sy ny faritany raha avy any degonao eto raha avy any tomasy anao eto raha avy any mazenganao eto raha avy any amin'ny faritany dimy anao eto samy tompony asika Antananarivo eto fa io zany a ny ray aman-dreny efa mijoro androany ary efa ijoro ary mazava ary isaorako anazy hoe am'izao taona sisa mba andro iainako kely zao aho izy engany mba ho lava velona ianao président atratrany taona mifandimbindimby ho zato taona ohatran'izay makany a fa mbola ilaina zany a président marika ravalomanana raha tsaika efa fomba fitantanana leadership fa tsy azo azo fantana nge reo a jere vao fotodravitrasa zay nataony tamin'y 2009 fa misy ny jaloux ny alina de nahongana izy raha misy ny trano fivoriana tsara indrindra ty salle de conférence internationale aty afrika dio cci vato io hôtel la 5 étoile io fa nysombanny sasany le izy fa navita ve le sasany landimby nanongana ka ho izy anao teo hoe tsy mipotsaka ami'ny tany ve zany tsy manambany tena ve zany a ze olo manetsy tena ihany no asandratra aminay any zany sady nandro nanaovan'ny déclaration igny aminay sud-est raha mbola ka sud-est misy miaino anay eto sandratra mpanjaka jarajeny gnagnarany ame foko zay misy anay eo jarajeny zany fomba fanandratana mpanjaka hitondra eo amin'ny taniny indray tsy olona tanora mihitsy ny am'izany ny fotoana zany fa olona efa plisage manam-boly fotsy mananjafa manataranaky misy zavatra tiana anontaniana ihany ko anatin'izay hoe so de ny ayamantsy zany ao anatin'izay rehetra izay hoe anao teo miteny hoe toy an'ny tolona le izy fanoizana ny tolona le izy a
tena itunda fa pansuna vien jema tuma kavalmana rau i lata kawana tenzanue pentana na zin sa wapesai ni panuata upion anova na falfat politiki amna jema tu presidenta kavalmana nga deulla mananga personalite sas no wapesai na zan sachis leader efav pentana nis efav fluon republika tu mandais presidenta kavalmana na misanu sas no wapesai na zan adiev chenin presidenta kavalmana fara fa maresh lata sas kusha niev tazi alifa no kana tunga azi androan ni efa tsy besin maro izay mpiara-diam kana tonga azy ilatsaka androany zany irotsaka ho bentanana indray dia resy lahatra izy zany fa izay nivaholana hoy izy ianao teo hoe mety hitondra fampandrosoana mety hitondra fampandrosoana izy raha ohatra ka ny fanjakana fohy be tonga mifanometanana aminy azo fa raha ohatra kosa ka ny fanjakana fohy be ka soa koa satria io no eo raha ohatra ka raikitsa ihany koa ny fifidianana de tsitsininay avy aty amin'ny fanoerana zay satria efa nisy zany zavatra zany a tamin'ny historika teto Madagasikara hoariko tamin'izany tamin'ny 2009 lazaina fa ny président Ravalomanana tsy nanome tanana nefa efa nanome saiko firmilliard d'ariary eo mihitsy matsinay hoe iverina indray ny 2009 ka ny 2009 one zavatra ny créena e ohatra ny tany amin'ny Kadafi ane io e ohatra ny tany Libia e ny vahoaka libianna le arabo libianna tena hoe vrai libianna tsy nanongana ny Kadafi zany fa nampiasain'le vondro ny raisam-pirenena taty zany io e satria le Kadafi zany nametraka stratégie tamin'ny fotoanandro somary mivoaka kely amin'le débat eto Madagasikara mba azahoan'ny besiny maro azy ametraka hoe monnaie zany hoe vola cefa ombonana ray ihanyny afrika ohatra ny ero zany azonao zay le izy de isikaritsy n'le firenena tandrefana zay raha zay fa ho dangere ty rehefa avy eo fa tsy angatangataka ty amintsika tony na hitsosatsosa ty amintsika tsony le pays africain reto de aleo aongana Kadafi fa zao talohan'ny nanonganana ny Kadafi io any misy réseau azonao aleo aloha aongana aloha président Ravalomanana satria izy président Sadeka satria anao an'le somme ifanoizany zany satria saiky ho avy tety ry Kadafi iketrika an'io tamin'ny somme africain tamin'ny 2009-2010 de aleo izy Sarkozy aongana milohan'ny fotoana ty rangaty fa ho lasa i Madagasikara raha vao ohatra ka mbola ity satria ny an'ny président Ravalomanana zany taty amin'ny pays anglophone kokoa ny tena ny orientevany an'le fampandrosoana zany satria pays anglophone manko a tsy be diplomatie be tsy be raha resaka eo amin'ny administration zany tsy compliqué fa ny azy zany na tato a Maurice ny hitanao fampandrosoana ao Maurice ny tariny rehefa pays niara-ny asa tamin'ny anglophone zany de mandroso foana anao satria izy sy tia problème raha marobe zany pisipisona fa pay amin'ny administration français ihany any mahatonga an'io raha za tsy milaza ny frantsay fa ny administration frantsay zay manjanaka antsika amin'ny fomba vaovao amin'izao mampiasa ny olona eto Madagasikara etena problème asika amin'izao ka izany zany sy maintsy mila leader anao zany na manana olo manana leadership mazava sara hoe ato mitondraka ty firenena tya mba hahafahan'le firenena mandroso satria mampalahelo raha ohatra ny hoe ka tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana lazaina fa ratsy fitondrana teo lazainy zareo a ratsy fitondrana teo zany nefany tamin'izany tsika tany amin'ny mbola fafiry ny laharantsika tamin'izany a tena taty amin'ny mbola fitopolo dimaimy fitopolo taty fandrosoana eran-tany fa amin'izao sika farany mahantra asika nefa asika pays farany manana arena na ny akibon'ny tany fotsiny aza tsy resaka fa tsy volamena zay aondrany sasany any Dubai io a azonao sans contrôle io ka hoy za hoe hoy izy anao teo hoe tena hitondra fampandrosoana nyity tananaantananarivo ity ve hoy izy anao a ny fametrahana ny andriamatoa Marc Ravalomanana ny firotsahana ho ben'ny tanàna indray tena hitondra fampandrosoana ny renivohitry Madagasikara satria Tananarivo a de io ny fantatry ny vazahana ma ivelany agny hoe rehefa andeha Madagasikara anao de Tananarivo e zay ny fantatra mety hitovontsony mantsy ny hoe tamin'ny mbola izy tao anatin'ny tena hoe fahatanorana sy hoe izy zao efa memorosy izy efa zao misy arake tena sara satria plus âgé oa en expérience zany efa goavambe raha président Ravalomanana resahana amin'ny resaka leadership amin'ny fomba fitantanana zany ny raharaham-panjakana sy ny raharaha ny resaka commune zany azonao fa za fotsiny zany eto manentana asika hoa mbola fanentanana zany tsy hoe nanao déclaration ray aman-drentsika io a dia avelantsika rereo izy fa à toute force vive de la nation zay tao an-damosy ny fanoerana sisy agnavahana ary misokatra ny firaisankina androany dao tsika hiara anao fanambarana amin'ny fanohanana an'le candidaturany président Marc Ravalomanana io a ho candidat maire eny tompoko ao anatiny mba olany hitovy amin'ny salanisany fahalanihany vatin'ny président tamin'ny fotoanandro amin'le hoe 74-75% à 80% ny tena olana
teto amin'ny tontsika hoe teto Madagasikara zany a tao anatin'ny taona maromaro zany zay raha ny fahitany mpandinika politika azy a dia le hoe olany Andriamatoa Andry Rajoelina sy Andriamatoa Marc Ravalomanana zany hoe reo ny fifandonany reo a niteraka fampitehany firenena hatramin'izay zany zay le izy ary ahina iverina io Andriamatoa Tabera ary rehefa hoe mbola hoe Ravalomanana indray no lasa eo fifandonana zany amin'ny politika sy maintsy miteraka problema foana eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny instabilité politique zany sy maintsy miteraka amin'ny fahita foana ny fanjakana zay mijoro eo fa iza ka mitondra amin'izao e président Ravalomanana chef rongony ve zahay aty ve sazareo sy malala sahala mihitsy sy malala voky rehefa mihinan-kanigna gn'olo de sy maintsy misy an reo mifiloara an ohatrany hoe tômôbile asianao essence asianao menaka ao manao vidange anao magnano ino fa le problème an'ity fitondram-panjakana ty ne sisy an'izany eto izy miaino anandro any e mihinagny sy ny mpandraraza miaraka aminy sy tognoniko agnara eto gasy io zaho tsy malagny gasy manandrana manam-bola sy managna jalousie zany Christian Tabera sy ny ataoko kitan'ny Madagasikara na ny avaty amin'ny fanoerany fa kosa mba malala sahala ranganareo e zay kosa ny le izy Zandribe fa anao hoe mihinagny sy malala gnafa mahantsa daholo olo magnodidigna anao de milaza fa maronisy anao fa idiratsika moa io maronisy io rehefa avy eo azonao ka o izy anao teo hoe tsy mamerina ny olana ve au contraire a izy miteraka ny olana no mamaha ny olana ho izy ny amin'ny raha didiratsiraka zay a tamin'ny fotoanandro tamin'ny débat tany Maputo sy Addis Abeba regny ahoana moa izy nylazaina hoe fa zahay président zafy pompier ndray lazaina fa mpandoro afo mpandoro tanety ka ny mpandoro tanety any androany de ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny jotoma Andriamatoa président république am'izao e Andriamatoa Andry Rajoelina nampanantena izy tany amin'ny mandat voalohany tany amin'ny propagande tao amin'ny tadidiko tao amin'ny anna mety tsy mampigadra ntsony angamba zany tao amin'ny na tsy mahavoasambotra satria manko hoe eninekarako tamin'ny émission tamin'ny 4 décembre zay arabaiko eto moa ny oron raha Madagasikara androany fa lasa sombamboaka izy fa ny émission nataoko tao nanentana ny vahoaka malagasy nanentana ny miaramila sy ny vady miaramila natongana nysamborona tamin'iregny fotoagna regny mbola mampahatsay ihany aho eto e tsy mampigadra ary tsy mahavoasambotra tsony kosa angamba Andriamatoa filohany mampahatsia na ny partage nyregny video nataonao mila 400 mégawatt koa le tao amin'ny anna tao amin'ny palais de sport misy fanjakana ve eto miasa ve ny tanora an misy fandriam-pahalemana ve eto mahafaka mampianatra ny zanaka malagasy ve ny ray aman-dreny mahafaka mitsabo ve ny gasy misy fanjakana ve eto averina reny zavatra reny satria iso tokony isoranyzareo zay raha mamerina an'ireny mampatsy ah ary zao a ny fonction na ny asan'ny fanoerana magnerantany tsy idokadoka an'izay zavatra kely mba vitanao par rapport ny volabe zay hoaninao agnatin'ny fitondram-panjakana fa ny asanay fanoerana dia voatsipoka anatin'io lalam-pandrenana io a any amin'ny article 14 izy zay moa andalan'ny fahafolo de milaza tsara hoe ikritika na anao balize an'izay zavatra tsy mety ataon'ny fanjakana sy nyzay tokony mety manome vaaolana hoe raha ity ny zavatra tokony atao de ity aloha ny urgent fa mihaino ve le fanjakana zay ny le mahatonga an'le hoe resaky ny monasy ny marina eto Madagasikara e ka raha miteny ianao teo mbola averiko hoe tena mety ho vaaolana ve sa hiteraka olana ho izy anao teo ny firotsahany Andriamatoa président ny avaty amin'ny fanoerana zany tianao tenena amin'io de Andriamatoa Marc Ravalomanana tena faly aho indramiko le teniny a tena faly ary voaka malagasy a ary mampirisika ary manentana antsika vahoaka ny Antananarivo tsy miteny merina aho a fa vahoaka ny Antananarivo satria efa misy manipile ndray io langage io any azonao ity tsy be ny tanànany merina fa be ny tanànany Antananarivo be ny tanànany vahoaka malagasy be ny tanànany renivohitry Madagasikara ty elao zany fa raha mbola zany moa ataontsika toetsaigny de toetsaigna lomorony tsy afaka mpandroso firenena atsika raha mbola zany ka io président Ravalomanana efa aombola be tsifa ho izy sy mitady sy mifidy tany adivagna io izy io a na tena mazava igny fambaragna ary foy fa mazava hoe ndao antsika zany a hiarairona amin'io rangaha io a mba hisiny ny stabilité eto amin'ny firenena satria manko a le fanontanianao teo zany anticipeko le izy a de efa misady ty mety ty kajikajy hoe oao izao hoe aza matahotra ny ahongany ianao raha mety ny zavatra ataonao fa na tsy président Ravalomanana raha ny kandida teo tsy mety tsy tafahongana fa anao ny aza mieritseritsy hoe ho azonao fanoerana zany raha io valin'ny fifidianany eto amin'ny boriborotany isaky ny boriborotanyny Antananarivo e io zany no mireflete an'le valin'le fifidianana be ny tanàna rehefa avy eo ka tsy afaka angalara fa zao fotsiny fanentanako ho an'ny CNI sy ho an'ny conseil d'état zay namoaka teo sy ho an'ny ACC tsy misy miemitra ntsony eo a satria efa tamin'ny 6 novembre nareo tsisy namorisy an'le daty mbola nampiakarinareo any le caution
tikan ni era tamnay ve nareo ny fifidiarana ne tsy ho an'ny fitondrana rery fa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra zay olom-pirenena ka mananjo ilatsaka ka mbola tsy nisy problema tamin'ny fitsarana e fa ahoana moa ny tonga dia tsisy debaty zavatra ity fa tonga dia hoe 20 million d'ariary zay tianao atao azy tamin'ny députation moa dia efa samy nangina ny vavaka azonao tamin'ny présidentiel moa dia efa nekena tsirariny fotsiny ka tapitra zany a isa telo isa masina tapitra le aintsoaintso sy ny heverina fa aingitsaingitra n'le fitondram-panjakana amin'ity fotoana ity tsy mahazo miemitra tsony io fa raha io ny aemitsareo de au contraire indray zahay avy aty amin'ny fanoerana indray ny organise fividianana sosokoditra tonga dia mametraka ny olonay ao ambeny tanàna zahay io tsisy lasa bato tonga dia alefanay ao zay raha mbola miemitsemitsa eo zay ataontsika hoe zay fomba fanao politika eto Madagasikara izay a ao anatin'le izy zany tsy mametraka hoe fitovikevitra eny io sa tsy hitovihevitra ampanohitra sy ny eo fitondrana e fa ny lonolony politika ny antsotsay politika aloha aloha mba ho atao ka hatramin'ny farany le fanontaniako azafady hoe le antsotsay politika ny lonolony politika ianareo a isan'ny ataontsika hoe efa nitondran'izany ny hoe nareo tao anatin'ny raha tsy diso a nyvoaka avy any amin'ny mouvement Zafy Albernareo a ary ny tamin'izany fotoana izany no hoe réconciliation nationale fampiavana pirenena amin'izao fotoana izao ve mbola possible ave zany andriamatoa Christian Taber io a ohatraohatra zany ara ny fomba io zany a personam eto moa zany dia mampahafantatra zany a ny CRN magneraka Madagasikara fefa misy aloha zany a fikarakarana ho an'izany rayn'ny demokrasia zany sy rayn'ny fampiavanam-pirenena zany a any abetsika ambilobe amin'ny 3 Oktobra izay na 13 Oktobra 3 Oktobra eo izay o fahatsiarovana any président Zafy zany ka ho an'izay ho afaka zany de efa misy organisation a amin'ny fianakaviana efa misy organisation au niveau ny bureau'ny CRN zay taritiny babako zany Papatabera ho agny ambilobe abetsika zany a ho fagnomeza amboninahitra sy fagnomeza kasina an'izay a lehiben'ny CRN sy ny rayn'ny demokrasia teto Madagasikara zay ianao milaza teo hoe fanontaniana petraka ao tsotra hoe tena mety mbola possible ave io resaka fametrahana n'izany réconciliation tao anatin'ny accord de Maputo ne zany ampisin'ny apaisement politike ary efa nanaiky ny mpamatsy vola tamin'izany fotoana zany 70% ny famatsim-bola ozy fanolona n'le zavatra perte tamin'iregny problema politika depuis 2002 regny jusqu'à ty amin'ny 2009 ozy izy dia zahay ny mandoany 70% fa kosa nareo ny mandoany 30% n'izay zavatra zay a io tsy ny société tiako rery any na ny magro rery any fa be dabe ny victime tamin'ireny action 2009 regny fa izaka iny tsy nanaiky e iza ny tsy nanaiky tao anatin'izay mihaino anazy reo androany tao Maputo io nanaovagna an'io de vanny mpamatsy vola teo fa tsy nanao zareo ekeny zareo re izy avy any staterahan'zareo le izy refa avy aty ka io zany a raikitra siraikitra ny réconciliation nationaly a de tsy ny avy aty aminay amin'ny fanoerana zay taritiny andriamatoa marika ravalomanana sy taritin'ny président sy ny co-président avy aty amin'ny fanoerana dia ny firaisankina sy ny collectif ny candidat azonao siraikitra io satria de ban'ny mona sy ny marenina io adhevitry ny mona sy ny marenina ka zay koa zany a tsisy anandro zay de iteny lavety andao efa piresaka e ndao zao hoe andao zao hoe nanaovanay an'iregny tompoko lasy tompoko vavo amintsika avoaka malagasy soa an'izay pombatsika na tsy pombatsika a aty avy aty amin'ny fanoerana nao anareo fitondram-panjakana tsy fatahoragna anareo zay le izy fa fifagnajana am'le fomba mamalagasy tapitsa zay nanao nareo tamin'ny article 42 8 centimètres fosiny ozy izy izy floa rehefa neky ok ndao sorana ny hse miaramila ary atanjokary ny vozina nangina daholo agnaty be maregniny satria tsara gny mihinagna ny vola io ao nanao nareo tamin'ny députation nakarinareo caution io nataonareo ny antsonjay maro samihafa ary ny mahagaga sy ny mampalahelo sy tena gaga za na ny candidanareo raha miseho teo victime ihany koa tamin'ny circonscription zay nisy anareo tagny tamin'ny faripiadidiam-pifidianana zany gagabe aho hoe sambako zany nahita tamin'ny republika ny fandimby ka kandidam-panjakana ka nitaraina victime ihany koa ami'y resaka alabato zay ve mpangalabato zay mpanohatra ainay ny alabato zay nga lehiben'ny chef district tany zay ny nanyandry azy zay ny lehiben'ny chef de région za moa tsy manao anareo gouvernoura fa chef de région voasoratra ao anatin'io a constitution de chef de région ny anajako anareo tsisy an'izany any e fa samy nanao ny mafana sy ny mangatsika taony de ny tompona ndraiky mpanjakana teny fotiny fa amin'ity fividanana be ny tanàna ty tsony kosa
si tu as maroni, si tu as un premier ministre, si tu as un premier ministre, si tu as un premier ministre, si tu as un gouvernement. Fati, rapport de force, on a une légitimité de maroni, si tu as un peu ni mankato ni avy aty amin'ny fanoerana amin'izao fotoana izao ka resaka réconciliation nationale io izany a asakasaky ny fitondrana amin'izay ary fa hiditra amin'ny fividianana ben'ny tanàna antsika dia manontany akoa ny eto tsy mitovy aminao ihany koa e hoe hiady ve antsika aloha hifanapatapaka etoa izay vao miavana na mody miavana satria ny zavatra mampalahelo amin'izao a ny vazaha mody mifankatia antsika ny vazaha mody miady mamoaka ny arena antsika dia ny gasy mody mifankatia ny mpanao politika nefa ny mpitondrantsika de fahita fa vazaha taratasy izy ka izay izany resaka adina kotofesy sy maka zany io an ka rehefa tsy midona gamba na midonaka le afo zay vao hoe andao amin'izay firesaka e so de tara loatra andry matofolohany so de tara loatra satria raha ohatra ka zao atmosfera politika hitantsika amin'izao fotoana zao fanomanana ny fifidianana be ny tanàna zao sahady fa surtout ny fandrenesan' zareo avy any amin'ny clan ny fitondrana sy ny compte faiky zaho miresaka androany ariva io zao de fa maty koa ao fa tsy raha raiky iny fa zaho miteny zavatra réalité en vérité eto amin'ity plateau ty manentana antsika sy manentana anareo mpanao compte faiky raha tena silasy losinareo mivoaranga ohatranay zao miteny de midéba miadyhevitra ny fampandosoana ny firenena de io resaka adyhevitra io fa rehefa ao anatin'ny adyhevitra de misy fifanakalozan-kevitra de misy ny marimaritsy iraisana zahay miteny an'io mandrisy ny fotoana na haritra ty zay amantaona maro tsy hoe fatahorana an'la fitondram-panjakana na fatahorana ihany koa ho an'ny miaramila ary ny vozona ka tandroka ary ny vozona fa fifanajana io fa rehefa tsy hahifagnaja antsika ty zany a aloha aloha andeha le 11 décembre aloha azay mitsatsony azonao azay mitsatsony le izy a so de hitady ndray ka hoe en cas de force majeure fa andro ny orana io fa efa hatramin'izay de andro ny orana foana zay ndray moko zao ny motif eo za koa any a sanatsiny vava hoe mahita volana alohan'ny biby a fefa mahenihena ao any satria samy mpanao politika eny anaty kolisy eny commune nanakefatra mako a ny eto madagasikara ny atao hoe commune pilote je sais pas misy moa dirafa koa angamba izy zay a de ny Tananarivo a de ny fort dauphin a de ny sainte maria ary nosy be de lazaina hono fa hono aloha ratsy ny manendrikendrika olona fa mety hivoaka eo zay ny rapitso ny manamarina an'izay de lazaina hono zany fa hoe aleo a koa satria reo zany a mila olona dynamisme mitondra an'ireo de mila tsy olona antitra loatra fa moins de 50 ans manomboka eo amin'ny 50 ans midina zany ny olona atao be ny tanàna zany surtout amin'izany commune enjana be ohatra an'izany ny statuany de olona plus âgé expérimenté zay ny olona atao amin'izany au contraire fa raha vaonareo manao an'izany de aleonareo miteny hoe tena mifona président Ravalomanana fefaomenanao ny toerana zasena latsabatotsony a tonga de latsao tonga de vita zay ne le tenenako hoe raha vao miemitra am'le 11 décembre hevitriko za manokana zay a sa mangazika moi zany zay tonga de aterinay le candidatnay ao zay le izy satria fa nisy tetoange zany aterina le olo satria anaoko si novembre de emitrinao a 11 décembre de ho emitrinao rehefa fifidianana senatera efa mila an'le be ny tanàna ho lany satria ireo a efa be ny tanàna lany mandaha fa zany hoe fizonenjareo fosiny moa le izy am'le hoe lalàna tam'le be ny tanàna farany teo zany de hoe 5 ans de mody de ohatrany hoe validé automatika zany le am'le 11 décembre fa raha ny tena normal nge fifidianana be ny tanàna ny tokony andeha aloha e tsy any amin'ny vonta ny manaintaina ry zandrobe fa lasa ny député ndreny nandeha aloha azonao ka efa maro loatra zany a ny regulaire ny tsy fanaran-dalàna nataon'ny fitondram-panjakana ratsy zay ny ekena tsy fidiny azonao de ndao ara fa ekenay tsy fidiny amin'io zavatra io le izy de ho arahanay zay sitraponareo fonareo kosa tsy azo atao ny manjaka tokana amin'ny tany demokratika manova constitution amin'ny article 45 ovay le constitution de eo tsika tokony zany raha ohatra ka tena mpanao politika ka tena krak na beatidoa le fitondram-panjakana alohan'le be ny tanàna zany izy de tokony manao tsy référendum fa vote constitutionnel ekenareo va fa anoy deuxième a troisième mandat amin'ny article 45 raha ekenao de zao zany izy tsy nanao an'io izy ary tsy hanao an'io izy satria fantany fa tsy eny valin'izay de hiditra amin'ny fifidianana be ny tanàna fantany ihany koa fa irejete anazy amin'izay le maro nisy fotony any satria ty zany resaka be ny tanàna ty ifampiambaka amin'izay n'olo isapokotany isaka varavarana fa tsy nitovy tamin'le député district moko gerena amin'igny azonao ahe ka hoy zanao hoe lavitra ve zany hoe lavitry ny afo ny fampiavana pirenena tena lavitry ny afo satria zay tsy antsoantsony andao ifampiresaka fa io daty io zany andao tazomina zay ny itovisany eto
Anatin'izay na inona na inona ambara Andriamatoa Christian Tabera dia manana ny maro an'isa aloha ny avy eo anivon'ny fitondram-panjakana raha ny isa fotsiny jerevantsika ny anivon'ny antenimieram-pirenena ary ny solombavam-bahoaka anareo avy eo anivon'ny fanoerana rehefa tratra ny tsangatanana dia tsy mahefa na inona na inona. Ny anankiray ihany koa anatin'izay dia izao hoe manenjika ny fitondrana kehitriny ianareo anivon'ny fanoerana kanefa amin'izao fotoana izao any e ny fankatoavana iraisam-pirenena manerana an'izao tontolo izao zany izao a dia efa tena miasa mafy ny filoham-pirenena ary amin'izao fotoana izao dia amin'ny 5:20 izy no filohan'ny sadaika midika izany fa mandroso ilay firenena ary mandroso ny diplomasia malagasy a inona ihany no mbola tabatabanareo ny vo fanoerana. Tena faly aho izy président Ravalomanana manao kombatanana ray aman-dreny ary tena faly aho fa satria tiako be le fanontaniana. Raisintsika akeky aloha le fanontaniana voalohany teo hoe amin'le resaka hoe maro anisa eo anivon'ny androm-panjakana maro samihafa. Mbola mitika fa matanjaka le fitondrana. Matanjaka le fitondrana sur le forme. Ety an-tampony zany hitan'ny be siny maro ety miseho asehitra fa tsy matanjaka izy e sur le fond. Samihafa io a aza fangaro matanjaka izy satria maro anisa nalaina avy amina jamotry saiko fandikanany zany amin'ny teny malagasy ofisialy a jamotry jamotry zany aminay agny a raha dikako amin'ny teny malagasy ofisialy izy a mandrava fahefana amin'ny tsirariny zany manao zay tous les moyens alaniana io maro anisa io io zany tsy tamin'ny régime président Rajoelina Rery ihany nisy an'io kosa e fa na tany amin'ny amiral dideratsiraka reo na maraparagna ny mandana izy a tagny amin'ny na député ny babanay regny tagny amin'ny 1998 de efa nisy io kisarisarina maro anisa niverina indray zany izy io azonao rehefa tamin'izany a ny arema efa sy de mamimamoditra tamin'ny vahoaka loatra soi-disant zany dia nandasaka parallèle zany a ny ministra mambra ny gouvernementa sy ny mpandraharaha zay niaraka tamin'ny amiraly tamin'izany a salaka amin'izao koa ny zavanisy fa sikaritry ny vahoaka ihany le izy rehefa tonga ny fifidianana tany amin'ny 2001-2002 tsy naharo an'le régime amiraly dideratsiraka le arema sy le indépendant lazaina fa miaradia aminy rehefa avy eo fa nitsoaka daholo ary ny bascule taty amin'ny clan Ravalomanana zany tamin'ny fotoagnandro tantara zany tsy fanadino e izy indray io miseho androany io izy indray io miseho androany io efa nisehoseho izy io tao amin'ny andro ny président Marc Ravalomanana tamin'ny tao amin'ny andro ny président Hery Rajaonarimampianina tadidinao le tsy nanana député misy ny SVM fa rehefa avy eo nanana maro anisa zay nanao coalition taminy ka izay zavatra zay zany a fomba fanao politika mamisavy tegna ihany a raha ny hevitrinay aty amin'ny antokokitany Madagasikara satria olona tsy resy lahatra aminao tsy voavolavolanao ao anatin'ny antoko sy ny vondrona toko zay niaraka taminao tsy voataiza fa zahay zao ny efa voataiza de le début tamin'ny famerenana an'Andriamatoa président Marc Ravalomanana ody teto toerana aloha inona ny antony satria zay le fiarahana hoe bon ty olona ty naongana tsy amin'ny tsy ara-dalàna de misy vahoaka mitolo leto amerina azy amerina ny ara-dalàna teto ny nisy an'izany hoe pro Ravalomanana misy ny zanak'dada de nisy ny team de nisy ny trois mouvances niara-namerin'ireo ary reo niara-difona de niteraka an'le RMDM tany amin'ny 2018 ka raha milaza anao amin'io resaka maro anisa io a de maro anisa hamono sy hamitaka an'ity régime matio surtout président Andry Nirina Rajoelina ny antony de zao rehefa tena mandeha ny tokoa tsy maharo anazy reo maro anisa an'ireo satria le vahoaka ry tsy manaiky an'ireo maro anisa an'ireo ny akamaroany milaza zany anao tsy légitime zany reo tsy légitime ny akamaroan'ireo zany tsy milaza hoe izy rehetra fa tsy légitime firy moa zareo ao 84 le teo de lasa 100 ny ampin'le 16 azonao de ataotsika 20 amireo ihany zany a ny solombavam-bahoaka tena légitime fa ny 80 amireo na 70 sisy légitime zany reo any amin'ny distrika zay nalany azy fantatsy olona daholo ny historikan'reo olonareo sy ny hoe iza marina moa reo olonareo fa ny miteny namana eto amin'ny plateau moa sy fatao raha tsy manana légitimité izy Andriamatoa Christian Tabera hoana moa zany no atonga anazy eo amin'ny toerana masolombavam-bahoaka sy hoe tonga anazy eo amin'ny toerana satria na machine ACC ny fahatongavana eo koa satria ny didin'ny ACC zay asipanitsiana manomboka amin'le fanovanan'le lalam-panorenana le didi tsy azo valozany ny ACC ne sy zagnahary e mambra ny ACC ka sy ho azo valozany e didy avoakany izy mba olombelona ihany manana nindrikely nanindribeny ny fitiavam-pahefana sy ny fitiavam-bolana sy ny fitiavam-boninahitrany ka hoana moa ny tsy azo zany daholo any takinay avaty amin'ny atokokitany Madagasikara sy ekena io didin'ny ACC tsy azo valozany io ali bongo
tant en Afrique tati, hein? L'an 65%. Namoka ni assez. Hein? Dit ça se valouzan. Toi d'en serre voltaine meramila, 15 minutes après, toi de Ari. Azno? Zan to essaye meramila africana zan. Nefa, ni akamaruzan remanam bunna. Si as fama, fefa, nous eran afal na tat piftiana, fal piftiana na zan. Ah, as fama, yue, famila maneta na zaip tarka, mapa fanta chan, voka malagashar, mila man metukia, sachiz ya, fitaptan pano politika, pi wala wala mbun plateau, chana, zawetu. Ça tient à tout, n'est-ce pas? Hein? Fa? Ni la matouque ne voit comme la gaz fa ouais. Iti ou la ti de ou la zoan tu casse tu kisses. D'un flou marqué valmana n'zan. N'verrez ni? Il a ça qu'il n'ray. Ou ben tanana? Hametak anzaya? Fit ni na politique zai? Et Madagascar. Hamarana tika na zeno. Yone film afaran raoche ne banchrolle. Ahora mon enfant n'a jamais tout marqué la valmana n'a flouté au lot mais tu as fait fitonil. C'est une fan. Tawanat n'a pas fait fitonil. Ça fait tawanat ni séance hier. Si naen lam n'a si tiktenen n'a ouen sararou les séances. A noué a jamais tout marqué la valmana n'a tenué. N'a mis ta cave à tu mais ça nous floue ni. Ah zane langa fusse zane fangar siangul zane arsira fan séance de ma fanta fangar siangul zane. Fitiavagna anazy fosiny zao zany sary sy tao amin'ny 11 mamoaka an'izany feo zany fa samby niaraka tao daholo ihany zay na dia tsy nanana kandida ofisiely aza ny rafa ny filoha Marc Ravalomanana moa kandidana ny tambarany tamin'ny RMDM fa lainga zany fanaratsiana anazy fa président Ravalomanana misy nametraka rehefa manalasalatsika ny resaka leadership tao amin'ny 11 dia apetraho ny co-président vita tapitra ohatran'izay koa taty amin'ny firaisankina ary fantatr'ireo a collectif reo zany sy ny fantatr'ireo a firaisankina reo fa reo a resaka stratégie politika fotsiny eno tonga an'io fa sisy an'izany hoe miady an-tragno zany reo na hoe président Ravalomanana manao tikano sy tikano ao fa fomba fihevitry gn'hafa ivelany tsy mahay an'le fiarahagna ao zany fa za zany any ao hoe za de masamy garant fa président Ravalomanana zany tena demokraty igny rangahy igny androany izy taloha tany tamin'izay toetra ny taloha tany sy fantatro fa nanomboka nyrahanay mianaka sy nyarahagna hatramin'izay babe any any zany dimy taogny ndraiky sy dimy taogny satria raha dimy taogny fosiny izy tagny amin'ny 2018 jusqu' amin'izao mandazao fa zay ny talohan'io efa niaraka e tagny amin'ny resaka hoe trois mouvance napisiny accord de mapoto sy ny tariny fa ka fantatry loatra zany zahay azonao ary tena naza zao raha miresaka mihaino izy hoe ok zanako hoe mariny zany hevitrao zany efa zao apitsika an'ity izy de mavesabesatra kokoa le fahamarinany sy le fitombonan'le zavatra anao ok manome sosikevitra izy azonao fa ny sasany avy ety ivelany fotsiny no mahita an'izany hoe zao io azonao ka io moa zany ny tarerase ahoana moa zany tsy lazana hoe nitoetra rasy nanao jadona andriamatoa Marc Ravalomanana na raha fitarainana maro samihafa hoe nanao monopolisation raha iao izy teto tamin'ny alala magrossisisa tao anatiny maro ny anao zany monopolisation ino hoe ny président Ravalomanana dia avokitraika efa sady ampitraika efa satria efa ny anjadiana problème azonao mino fa ny toetra ratsy azovana fa ny tare ratsy ny tsy azovana fa izy moa tsy raha tare ratsy fa izy koa ny bogosy ndray da hitanao a 74 ans izy mbola ohatran'iny bogosy teny mbola mandresantsika tanora androany azonao fa ny flo zay mitondra amin'izao serne tareny serne le tare zany azonao tatika problème maro samihafa azonao le izy satria sy afaka misokatra amin'olo izy presen'ireo namana izy na de izy ary ny filohan'ny repoblika sarisariny fosiny izy eo fa le mpanjara magnodidigna anazy sy le namany zay magnotikotika anazy amignao igny tena inony fa raha ohatra ny izy mba nagnatoka ny président Ravalomanana na mba nampiantso zoke fa tao zany amin'ny fitondrana firenena ancien président républika ane io e mba maro ny zavatra fantany nareo diplomaty mpamatsy vola jiaby matoa misy ny tsy fivoaniny vola eto na de lazainao teo fa hoe misy ny reconnaissance an misy antony aho ara diplomatique aya efa mandeha amin'izao fotoana zao ny fisiana accord politika eo amin'andriamatoa Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana raha tarafina taminy hoe fandanina ny reo le bromarty teo etao aloha sisy resaka accord politika zany lainga daholo zany raha mbola za miteny eto Christian Tabere sisy accord politika tao ary hoe lany zato isanjato a igny a resaka règlement intérieur anjareo a samy solomavam-bahoaka igny sisy fagnomezasigny igny fa tao koa ny sy raha lany zato isanjato zany fa nisy député anakitelo zay tsy teneniko avy aty amin'ny firaisankina tao tsy nandasabato fa rehefa nivoaka ery amin'ny écran ery zato isanjato ihany le izy dikan'izany zany jusqu'any amin'ny assemblée nationale mbola misy alabato avao tsy zato isanjato zany igny fantako misy député anakitelo tao tsy nandasabato ho an'io filohan'ny intermerapirenena ary hainy zany ary hain'le olo député hoe za zany teneniny Christian Tabereto amin'ny plateau zany
fa gaga na izy tompotegna raha gaga hoe ha zaranga ozy tandasaka an'io nefa io zato isanjato ka raha resaka zato isanjato a sy azo itarafanao hoe tonga de profitondrana le député jiaby ao fa eo am'le faneo ao kevitra zao hitanao tamy resaka PGE zao programa général de l'état ny député ny fanoerana aloha isôragna zany zahay manana ny 20 io sy zay agnampy anazy azonao mino fa misy agnampy an'io ao le milaza fa non-allié ty sato sady sérieux toy ho avy avao o rehefa après adevitry moka politika an agnatin'ny anana assemblée nationale igny fifidanana gny filohany gn'intermerampirenegna igny sy azonao tarafagny mihitsy hoe lany zato isanjato izy ka de crédible izy amireo député reo na izy samby irimarara nesy raha hoe raha fa igny aloha zany e zavatra nisy de fa hitanao angamba zao ny filohan'ny fanoerana eo anivon'ny intermerampirenena de ny député citeny randrena solony haiko de fa manao gn'ezaky mirécupérer magnazava amisainy vahoaka hoe bon zao sekena zao azonao be dabe ny zavatra tsekenao surtout iny PGT igny natao tikanotsotikano natao ambiletra zany azonao angany filoham-pirenena sy ny premier ministre lehibe ny gouvernementa ihany angany ny fanjakana misy eto ao ampanatanteraka ny atao hoe conseil de gouvernement ne de ny ministre ny conseil an'le premier ministre de ny atao hoe conseil de ministre de ny ministre sy ny premier ministre ny conseil miara-miadevitra amin'ny filoan'ny republika nisy ve zany tamin'ireo PGE reo nisy ve zany sy nisy any ministre démissionnaire daholo anareo e ekena zany satria magnino miaramila antsika manaiky za tena mitodika direct amin'ny commandement militaire sisagnavahana ao eto amin'izy telo na ny polisy pirenena io na ny miaramila io aza tia seza io fa trop loatra fitiavana seza anareo fa raha tena matanjaka anareo atodio amin'ny andro razoely seforonony agny basinareo fotoana zany zao andraisanareo fitondrana tena mialatsigny a tena mialatsigny am'le le babako zay sorako anazy etoa filohan'ny androm-panjakana zay général izy zay mianaka tena sisy problème fa zavatra mahisy tsy marina kosa tsy maintsy lazaina ny vahoaka indray zany tadiavinareo itsotra ka ifampitifitra aminareo agny de rehefa avy eo anareo mijapy train am'izay zay moko ny fomba ny miaramila gasy eto rehefa raikitsy andray sakoroka de mody mampipopoka egny de rehefa raha am'izay de zay le tena izy e azonao ka asika vahoaka malagasy a so atao andabatoara isan'andro fa aleo andeha ho fifidanaka be ny tanàna io de miainga avy amin'io am'izay azosika io ambany masosika eo am'izay le parvi ny divasika hatra am'izay ary mila manova constitution asika satria lasa ny olom-boatendry indray no mibaiko an'le olo mbo fidy magistrat na premier magistrat de la ville i zany manana crédibilité kokoa ny décret manendry azy ve sany vahoaka zay nametraka azy amina resaka hoe fiaraha-miasan'ny préfet sy ny be ny tanàna io zany azonao tokony hafamadika io sy tokony hoe satria anome lalana indray zany zao ny président Marc Ravalomanana zay be ny tanàna tsy oela hoe mazy maneho hevitra Ambohijatovo mazy maneho hevitra amin'ny 13 mai de ilaza indray ny ariky satria izy ny manana an'le fahefanavany amin'ny premier ministre zany le préfet manao saisira an'le mpitany filaminana tsy azo atao indray eto de ifamono eto indray ne tsika zany ifamono eto indray satria sisy olo anaiky an'izany azonao sisy olo anaiky an'izany ka zay mihitsy ny hoe raha tena hoe misy fitiavatanindrazana ve de tena any am'le lalana hoe ifanao an'izay ve ny tena hoe maika eto amin'ity fireneny ity satria na tiana na tsy tiana raha tsy miova ny fomba fanao politika teto hatramin'izay de tsy maintsy sary iverina zany andriamatoa tapera zao e hoy izy ny général de gaulle tsy de tadidiko loatra mety ho diso ny voambolako na nyoabolana général de gaulle tamin'izany fotoana zany a rehefa gne quand le peuple choisi o izy zany hoe rehefa ny vahoaka no misafidy lalana iray de la voix des militaires est tracé dikan'izay rehefa misafidy ny vahoaka fa ity ny lalakombana miala ianao faefa reraka loatra atsika mila manova mpitondra de manaraka ho azy ny miaramila teky le talon zay riatsika ny azony atao de mivalide an'izay etsy bahoaka eo fa tsy hamonimony vahoaka eo tsony zay le izy ange zay ny teniny général de gaulle ary amaninako azy zay tenin'izay quand le peuple zay choisi la voix des militaires est tracé ka eto zany am'izao fotoana zao de efa nisafidy ny vahoaka ny Antananarivo reny vohatra sy ny zay ankoatrany koa iteny hoe lohany fotsiny mitarika ny vodiny e fa ny mazenga mbola minotro magnategna fa azy ny fanoerana io ny fianaratsy olazaina fa podroa mbola mino koa fa azony io ny chefflier de province rehetra zany a de ho azyn'ny fanoerana daholo sy chefflier de région sy chefflier de district raha ho azyn'ny fanoerana aiza moa no mbanao am'izany raha ohatra ka tsy misincliné anao hagnano coalition ny mahatonga ny coalition nefa de ny fisokafany sainao amaneritseritsy ao hoe tany demokratika Madagasikara tapitry zay le tikano sy tikano ndao tsika iresaka am'izay
Nyanzi terena vewe resha kifutunda fanzakana. Terena mnyalala nini nara. Arun mabecha kecha kani tiputunda fanzakana tine dezawe. Zacha nanunga na fona fatsambula votushe niti. Kawize we. Alora nga mafanduna kele lue. Demfa ptsapa yere. Ha? Ifa nishiteto ne zane. Tsapa olu nyerinovo mtsapa ati. Dezu izu mveru na duanu. Zene niti nifitunda na tene nue. Tsapa olu nyerinovo mtsapa ati. De wave mno le izi. Zerara zele izi. Zele izi. Satia. Ifa tsmafnarcha zareo le vula bewanreo. Et votre mafnar chanzare, le chestat nambouteazi, et votre mafnar chanzare tune, le tapatapakaziru, Zanak Zarumiana chan daf doli, nfapenaranan putena, et cetera, et cetera, se vite tom tifandaranati, ran faurina, nvoca malagashe, amzoftom zoa, zanjbe, mutataraget, si vite en attendant break. Andi, à tout ce qu'il y avait, resta commandé, amzofton zorefa, ten autre ensemble, ne fait on y fanverana. De hoe mitabataba tatatata eo ny mpanohatra reny renange samy atrika fifidianana reny sady olona mbola tsy nanana toerana hoe ohatra ny ahoana raha ho anareo teo mikita an'i Madagasikara zao dia tany amin'ny accord de Maputo any ianareo no nahazo toerana farany oui dia zao nareo mitatatata dia mieritreritra anao inona izany nareo izao e ny antoko kita an'i Madagasikara dia antoko demokraty izy io mieno ny hevitra ny rehetra ary nandray anjara foana sarotra ihany anie zany hoe nany caution tamin'izany anie 50 million d'ariary tamin'ny 2013 ny faninana dia nandeha indray ny 2018 mbola nandeha indray a fa tsy takatry ny kitapom-bolan'ny antoko intsony kosa aloha ny miliara raha tsy ny mandainga fa ny mampalahelo eto zany a resaka fotobola ny miainga fa tsy resaka fotokevitra ka rehefa voafidinao amin'ny alalan'ny fotobolany noho ny fasahirananao vidiny ianao dia manonotra an'izay izy agnatin'ny dimy tao fa raha resaka ny adhevitra ny entiny ny antoko kitan'i Madagasikara indray dia ny resaka hoe demokrasia efa ampiavanam-pirenena io dia izy zao mipasyandroany ary ny constitution fédéraly sisy miady hevitra an'izany amin'izao fotoana dikan'izany nanana marchandise avandra zany zahay nanana hevitra ny entina tsara ho anatsarana ny fampandrosoana ny firenena sy ny vahoaka malagasy fa le androany fiera detre zany amin'ny antoko kitan'i Madagasikara satria ny pasy le adhevitra anay nandanianay andro hatramin'izay nentin'ny président zafy sy ny amiral didiratsirakany ka foaza ozy raha mandroso Madagasikara satria fantany fa tsy androso satria fantany le mentalité n'le olo ny mampandroso firenenane de resaka question de mentalité de volonté politique fahavononana ara-politika ny fahasahiana miady amireo mpanjanaka amin'ny endriny rehetrareo za tsy miteny resaka mpanjana tany foana eto fa be da be ny resaka mpanjanaka rehefa miteny an'izany a tsika ne manome tsiny be fahatany ho an'ny communauté internationale zay mpiara-mony minatoko amintsika fa tena misy a Madagasikara eto tena reo mpandraraha manodidina ny filoha zany en za tsy miteny hoe karana fotsiny za tsy miteny hoe gasy fotsiny za tsy manavakavaka an'izy an'izy eto fa reo zany tena monopolise an'le fampandrosoana ny Madagasikara everin'zareo fa zareo any mahay miana sy ny vady manjanakindreo sy ny avandreo azonao de monopolize an'le izy de zay ny mahatonga an'io ka hoy izy ianao teo hoe tsy nahazo toerana mihitsy raha tany amin'ny 2011 a 2013 fa nitondra fampandrosoana ane zany lehibenny antoko kitan'i Madagasikara zany surtout teo amin'ny administration mpanjakana ny resaka hoe fanavoazana ny asampanjakana tao amin'ny ministera jerisahanany de ny ministera ny asampanjakana sy ny lalàna sosialy tamin'ny fotoagnandro mbola matadidy an'izany ny mpiasampanjakana ary mbola te hiverenany eo mihitsy ara raha ny tena marina raha nahazo natao noho ny bata azy tao mbola naverina tao rangah io de ny ministra tabera zay manao kompatanana azy ah eto e irereahako zany satria tsara vitany babantegna zany an marobe ny reforma zay nentiny tao salaka amin'izany resaka griandisera io fa teo manko a tsy griandisera ny nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny mandat voalohany tamin'ny président Rajoel fa justement ny assisteny fotsiny zany par rapport ny fisontsy ny vidim-piainana tsy izay re tadavy mpiasam-panjakana na ny assisteny ara le izy tsy ajustement normal ny nanaovany azy fa natao taony fahatany efa firy taona moa zay tsisy fiakaranny karama ny mpiasam-panjakana misy isaky ny farany taona le nisy foana zany taloha 10% sy ny tariny azonao fa tsisy tsony le izy azonao satria ino atony tsy hain'le fanjakana ny tantana de tsisy vola ntsony ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana de lasa mikrosifahana le fomba fitantanana zao le izy de mikaikaika tsisy secteur am'izao a zandrobe a tsy mikaikaika na asa mpanjakana na asa privé io na semi privé io tsisy mikaikaika azonao mikaikaika daholo temoin rouge daholo zany izy rehetrarehetrareo noho nino noho ny tsy fahaiza mitantana atahorako raha fa efa io moa resantsika ihany rehefa av eo fa za tsy teknisianna loatra momba ny angovo fa na io lehibe ny angovo am'izao io zany le israelianna io
zam ten manda patungan farantoni udi itzokiu itzokiu rangai sachi tim tuv misuiz ni mentalite ni patunda gas yetu Madagascar sintan Rwanda zin tatana kwa andresha kenergi kazi no Tanzania uzi avelansara enau na pechani yamnyu plasiu itatana radalana sara manme le strategi ti manatatera kafu sifanza kana kati vovan fanza kana tuni uzi ratish farmati mbula subvention kezabe avem pamati vulu kazi no les de yuzan itzokiu rangai arm fa enu kwa refana no demission na fa sinekenzala dizo apetsona miterinandro tio ka tsia izay vovoka ho izanao hoe tsy mahazo plasy ny antokitan'i Madagascar tsy ao anatorotaka ny zaon'ny plasy zao aha io ane ny plasy ane tamin'ny 2009 anga nisy zavatra ny lamina zany na zaon'ny sasany plasy teto na mongo mpanjakana ane hoe fa androany zany rehefa ny sasany zany ny ho kandida be ny tanàna dia lazaina fa nonga mpanjakana tsy manonga mpanjakana amin'ny zavatra tsy ara-dalàna ny avy aty amin'ny fanoerana surtout zay zanaka politika taritiny président Marc Ravalomanana fa amin'ny alalan'ny fifidianana foana fifidianana nge lehibe ny tanàna fa nitenenako an'ilay izy teo nge de hoe sy azo aemotra reo tsony io fa raha mbola miemotra ny 11 décembre de misy karazana hira zay ihany a efa ho fanentanana hoe do da dokodokoda zay tsy haiko izy ny mirany miakatrakatra amin'izay ny tosodra io zany a tonga de aterinay le olona satria izy efa kandida aterinay io zay le hoe miresaka ny sy ny majorité tsony miresaka eo fa le légitimité ny miresaka eo de ahoana ny fanaran-dalàna amin'izay aha ka nanara-dalàna ve antsika tamin'ny 2009 ka zay le valifaty politika zay foana ve tsy valifatany zany na le famerenana nefa hita fa tsy mety ve de mbola hoaverina de fomba fanaovana politika zany zandry be mba hiverina amin'ny ara-dalàna sy fa tsy valifaty politika kefa tsy mety kosa ve le nataony teo aloha de mbola hoaverina de anagadra anao e ohatrany nataony sasany amin'izao e zay ve andeha ny antsikanao e amin'ny société ny sasany hoariko amin'izany fotsiny ny patron de presse nareo ka mampiasa le légitimité anareo anatapefinao tao io mba mampandrosan' io tao ane fanaovan'olona maloto taloha e mampalahelo ane zany mba nandany investissement tamin'io izy nefa mba namany zareo ihany taloha le patron de presse nareo nefa de iny natao azy nidinany tao e volana tsy ny ramborsena zay tsy mpanao an'izany zay mpikambana ao amin'ny collectif io rangahy io am'izao sorako azy sady mirary azy aho salama sara atseto azonao namana io ka etiako zakainy e mampalahelo anah zany Christian Tabera eto ny mpanjara gasy tena vonoinao fa ny hafa ndray no omenao sehatra ka izay ny mampitolona ny antokitan'i Madagasikara fa tsy mitolotolona fatany nazonao ka raha ohatra ka izay ny mampitolona azy ka raha am'izany fitolomana zany ve no ekeniny besiny maro no ametrahana azy ambony seza aha raisina mamboninahitra zany inona moa ny tolona tafavoaka teto na nataonareo ny tolona tafavoaka teto ny tafavoaka zao ny atsika fotsy tafavoaka ny atsika fotsy ka ny matafavoaka ny atsika fotsy a de nanaraka ny toromarika zay nomeny reo a lehibe nantoko na kandida raika ambin'ny folo ny vaoka malagasy ny 70% de plus sy ny fidy azonao satria zay tsy hifaninana amina olona tsy mitovy zo aminay de ny article 42 zay ny le izy azonao ka tafavoaka zany aminahy satria tsy nanimba zavatra zay tamin'iny sady sinosino satria vaoka malagasy miaraka mizotra zany any amla araky matolona fosy anazy zay de milaza ndray anao hoe inona ny tolona ta atramn'izao aloha zany mandresi ny avy aty amin'ny fanoerany fa ny avy ao amin'ny fitondrana ny irako an'le hira teo hoe doda dokodokodao a miakatrakatra amin'izay nytosodra miakamidiny izy zany le resy hoe zay amin'ny 11 décembre zay zany a io datina voaka tsisy olona namorse anazy tamin'io sady tsisy ny adevitra tamin'io sady tsisy natsony amin'io rehefa tsy ataonareo ny fifidianana ho an'ny mpitondra fanjakana amin'io de zay avy aty amin'ny fanoerana vonoka hanao an'le fifidianana parallèle sosokoditra de le sosokoditra tianao ao atao de ny légitimité ny vahoaka ny anatitra an'le olo zay efa ny déclaré fa ho candidat fa tsy olaniana aloha lera eto ilazanareo ndray hoe akany de force mazera andri ny orana zay manko tonga de mi-anticipe fa fantatra ainy toetranareo tsika mpanao politika eto nefa kafantatra zay fakafantatra zay tena fakafantatra fa hainareo le fomba efa hainay le fomba fa zahay a de manao politika madio APM zahay eto de manao kopatanana nrahalahy baba koa président-ny APM zany a satria izy mambra ao anatin'ny firasakiny mbola hoavy koa moa ny anasantsika andeha ny hiakatra eto fa ny fantaniana manitikitika ny rehetra any koa anatin'izay hoe misy milaza ijoro anatina ohatrany hoe fanoerana ampiombina ihany koa eto misy an'le mouvement gascara oe eto ny vonivory moa zany de laza ry zareo hoe
androtsaka pentanana ohatrotrina hoana indray ireny satria izao zany lisa anatiny hoe fanoerana ihany ko ireny raha ny position araky ny voalazako anao teo zandry be tsara be le famontaniana voalohany aloha zany le mouvement gasikara za malagasy dia za tsy voateriditra agnatin'io zay vao hoe azo lazaina fa hoe mouvement gasikara koa kristian tabera zao le izy a zay mpanao politika eto mifankafantatra aby rehefa za miteny dia izy any derera koa dia izy any mampiteny anahy sy de misy mpanao politika de manana personnalité tsony zany zay jeune amizao azonao fa ampiasain'olo aby fa tsy atao amin'ny kristian tabera ty aloha zay za zany ny hevitriko misy noetiketo na ibabako ara sy mibaiko anao amin'ny fanapa-kevitra eto je mangazika mola angazy eto zany tompony andraikitra amin'ny zavatra teneniko eto fa ny mouvement gasikara tsara izy raha ohatra ka hoe hoentinao amin'ny tena zay marina ka ho fampandrosoana hitondra aport zany ho fagnatsarana ny fiainany voaka malagasy fa raha mouvement gasikara ka misy olo ambadikao mpanambola avy any amin'ny fitondrana soidisan azonao mampiasa an'le olo satria tadidio ao anatin'io maronisa lazaina fa maronisa cinquantaine de député io any e le indépendant nisy mpandraraha ao anaty fitondrana rehefa tsy nahazo kasikety tariny sasany frustré dia aleo fa toanako nareo eo ny masarotra an'le fananganana ny gouvernement tandroany ao anatiny eky aloha io azonao satria ny avaty amin'ny fanoerana ohatra anah zao aloha zany de so azonao misy ndre dovidinao amina milliard za tsy miditra ao azonao efatra am'izay misy satria izay logiko rehefa manao politika rehefa gauche de gauche fa rehefa droite de droite fa ny fifampiresahana eny adalatsara sy eny amin'ny kolisy misy foana fifanakalozakevitra na tsy eto aminareo ambon'ny plateau ara fa ny adhevitra rehefa miadhevitra aminary zalahy resy hoe za sy miditra agnatin'io satria zao agnatiny zao agnatiny zao agnatiny fa nareo arany tokony agnampy anay aty amin'ny fanoerana aty mitenany président hoe raha tsy mety ny kravatinao a de soloikely aloha le izy azonao fa ny zava-misy dia rehefa anao momiteny dia resaky ny moana sy ny marenina de hoe tsy tiako ty na hoe zao ty za rehefa maneho hevitra tsy miditra am'izany affaire personnelin'olo zany fa ny ady hevitra politika no atao sy manao atake personnel eto de manentana antsika mpanao politika zay tia raha io koa aloha enjeny lalàna ny manao atake personnel amin'ny ady hevitra politika rehefa politika ny atao de politika no resahana ny ady hevitra ny ady hevitra tsy mitovy koa mitovy amin'ny ady varotra tsy mitovy io sy andravana fiavanana fa hoy zaho hoe ataovy ny ady hevitra fampandrosoana ny firenena de ny vahoaka ny hitsarantsika ka raha misy ny mouvement gasikara ka raha mandeha am'izay tena izy io ka andasaka kandida izy araky ny voalazanao teo de ho hitatsika hoe iza ny derrièreny satria ny olona miketiketika sy mikonokonona an'izay de efa fatapatatsika ihany ary iza ny derrièreny ny olona zay nampandany azy engany mba tsy ho marina le izy satria raha lako ihany koa le olona azonao antseto aloha izy mbola tsy hita taratra hoe tena hoe baskule any amin'ny fitondrana fa izy mametraka hoe hitsangana zao izy anao an'le mouvement gasikara mba hitsangana ho troisième force tena mbola sarotra raha lahy le lalana fa za miencourage anao tena mbola sarotra satria ny antoko matanjaka eto de ny antoko tiako Madagasikara aloha de manaraka ny rehetrarehetra ao anatin'ny vondrona toko zay manohana azy na ao anatin'ny firaisankina raha zany tsy azo lavina zany raha mandany zany ianao a de tsy mpanao politika anao zany satria ny atao hoe politika de manaiky aloha anao mila manaiky an'le defeta le faharesena zany ahafahanao magnitsy an'le ho avy politika anao ao amin'ny antoko sy vondrona toko anankiray fa ny problema nge ity olona ty izy araha zao ny kandida TGV zany zao ilatsaka eto tsy miresaka irimarana irikana ird a fa TGV satria ny lohan'ny avy ao amin'ny irimara de TGV ny lohany de anjomato andra joel azonao a manana anzany manana préparation zany ve fanontaninana na napetrako androany manana an'izany ve izy satria antoko lehibe azonao ny antoko lehibe eto a de izy lazaigny zany izareo mitondra am'izao de ho hitatsika eo moa zany fa za zany mbola miverina foana hoe raha ny mouvement gasikara mouvement gasikara teo resahanao e za tsy contre an'izany a raha izy ny hitsangana troisième force ka matanjaka izy de ho hitatsika eo moa zay fa ny ao arina ny anaprofa ny zavatra hoisy enerzy tapitra sady ny fotoanatsika raha sy diso ako any amin'iny faritra farafangana tsy motsinanana iny moa no misy anareo ohatrohatrany ahoana marina zany zao fampadrosonana ohatrohatrany ahoana any koa ny toy an'le raharaha resaka député eto aloha zany a dia mampatsia ihany zany fa nisy mbaombahoaka ny vangaindrano zany a ny député tara zay masopodro i lany zato isanjato tao moa fa namboamboarina ny valim-pifidianana tao de mbola agny tany mora izy jusqu'a zao ty nefa ny fivirina tsara-patoana signara-potoana efa mandeha ka io zany a de mbola mampatsiahan'ny fitondram-panjakana ihany sady tsy miangavy aho eto
fa zavatra logika ny anazy zany teneniko eto aza mba taona io zalahy fa rehefa nareo avy amin'ny toerana ka taon'olo an'io koa mety ho tsara ve le izy fantaniny io a nareo mpitondra fanjakana ny mamaly azy azonao ny momba ny hoe amin'ny faritra Tsimosinanana ray manontolo raha resaka fampandrosoana eo ihany aloha verenako kely a amin'ilay 22 zao zany fitsarana an'iregny movementa raha regny tagnaivangaindrano ao amananjary a ny hitsarana anazy a le problema zay isianny président Cyril Rachambzafy moa zany ny mitarika azy ao olefatra zareo nygadrana ao amin'ny aponja ao amananjary ao ka manentana zany asika mpikambana rehetra sisy agnavagna mba hagnotsika n'io fitsarana io am'izay afaka amin'ny possibilitény le possibilité zay afaka tsy manery anareo tsy maintsy hoe avy agny fa manova ny possibilité zay efa fantatsika agnaty fivoriagna regny mba samy magnentana gn'olotsikasika mba hiaro sy iadihevitra am'izay mpitsara ao e satria fantako le mpitsara ao amin'io tribunal de première instance ny mananjary io fa tsy fidino azy no mampiditra azy mandat de dépôt ao ny mpitsara ny olona mahafinaritra daholo ny akamaroany e fa tratry ny pression avy aty ambony koa da mampidipidy fahatany ka mihintso magnategna fa eninareo zay fiangaviako zay ao a ho anareo mpitsara zany ao amin'ny ambaratonga voalohany ao amananjary mba hamela andreo ray aman-dreninay ireo e fa tsisy faute zay nataona harihainareo zany ka mihintso magnategna ao fa didim-pitsarana mifanaraka am'izay action zay nisy dia ny fahafahanjareo madiodio zany ny amin'io a le 22 io zany raha izay eo amin'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny amin'ny faritra Tsimosinanana aloha zany za sy mahita na ny hôpitaly manara-penitry na ny hôpitaly sy manara-penitry na ny sekoly manara-penitry na nganefa direction régionale ny polisy ny tragno zany ny vita ao fa efa vakivaky avao koa izao efa idirany rano nagnatin'ny tragnony tragnobeny polisy vaovao igny de zay fandriam-pahalemana moa zany de efa tsy mandeha am'izay lohany ka eto de mitodika amireo solombavam-bahoaka mianadaroa mianadaroa reo zany mba anareo solombavam-bahoaka zandriny an ndandova taty afara mihintsy magnategna aho fa na de tsy misy fanoerana zaho a de mihina ao fa tsy angaikin'izay sirariny anareo roa mianada sady ny raiky moa mpitsara raha teo hoe iraiky mpitataoketsa inspecteur des impôts de malala ny mararyny mpandrara aminao zany raiky de ny malala ny mararyny vahoaka misy fandriam-pahalemagna sy ny sy filaminana aminao koa iraiky dikan'izany zany sambatra zahay farifangana raiky distrika ny farifangana raiky ny jerena dia chefflet de région moa io e dia androso zany farafangana raha ohatra ka mba miady izy roa fa raha fahitako anazy a sy zay fa efanjakana foibe emreflete efampandrosoany isaky distrika erany Madagasikara raha vagny efanjakana foibe zany esy mahay mitantany de automatika koa zany gnany io olo ne nare isaka mambra ny gouvernemanta mba azafady ome 2 minutes akely eo amin'izy io raha io olo nianatsy aby ane olo atao ministre zany olo malalagne tokony ataony isaky ny departemanta zay tantanine fa le flo misy esy mahomby de magnaraka an'igny filoso mahomby igny fa eto aho zany a sy resaka tsony any filoa eto tena tsy izy tsony nomeko tsiny eto fa reo lazaina fa manam-pahaizana voatendry ao anatina departemanta ministériel na regny departemanta teknika regny eo anivaon'ny ministèra zany olona manam-pahaizana nareo ino moa gny sasa ianareo zany ny mizakana ami'ny tena mivolagna ho izy ny faritra avaratra zay hoe sy mety ty andriamatao ministra fa zao ny fomba mampeteny ty bebe kokoa a zany rangany atao hoe tena olona ty tandrazana azonao fa i président ne ao amvositra aza lazay ny fa miteraka ny vara aza lazainy fa sy miteraka sy mamokatra raha sorotaona efa izy zany efa igny izy fa président sika raha managna izy igny sy miadihevitra amy président sony aho eto zany amisy fahaizandrahany fa kosa nareo teknisiana zay nitendreny masahi amijoro isaky ny domaine rehetrarehetra agny amin'asam-panjakana agny mba hampandroso e firenentsika io azaka rehefa miara-mijoronareo non président non monsieur le ministre non monsieur le premier ministre tigny izy io tsy afaka agnano akory satria anareo mahay anazy anareo teknisianna ka hoy zao hoe fotoagna zany zao a ampitovisa sika hevitra hoe ity sy mety tapitra ny fotoanantsika andriamatoa Christian Tabera akasana be diaibe ianao tena nafany zay adiny ray ny raha antsika teto zay zay any koa no tanjony ataontsika hoe ny fandaharana zoiteny ny tondrana ny feo any tsirairay avy feo isan-karazany mba ahafahantsika malagasy mba mandanjalanja mijery amin'ny maso tsy miangatra moa zany hoe tsy feo ray ihany zay mihitsy ny zo zay mihitsy ny zo ny hoe ainona ny karazana vaovao samihafa ny feo samihafa mba ahafahana manana repera zany amin'izay zavatra atao a amin'ny raharaham-pirenena izany ankasitrahana be diaibe ianao a ary sorinainy koa tsika tany atokantrandro nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa veloma tompo.